Miarahaba tompoko. Any amin'ny 340 kilometatra atsinanan'i Vohemar no misy an'i Alcide miaraka amin'ny rivotra 110 kilometatra isan'ora sy tafiotra 155 kilometatra isan'ora izy. Mihena hatrany ny heriny, forte tempête tropicale, ary mikisaka mianatsimo, miadana dia miadana amin'ny hafainganam-pandeha dimy kilometatra isan'ora. Vinavinaina hiverin-dalana androany alina izy ary ho levona any amin'ny faran'ny herinandro any. Tsara, tianay ny manamarika fa tsy misy ifandraisany amin'ny rivodoza ny orana amin'izao fa misy an'ity rindrin-drahona ity no miteraka fikorontanana eto amin'ny atmosfera ary mitondra orana eto amintsika. Izay kosa ary ny amin'iny fa toy izao ny mety ho toetry ny andro novinavinaina ho an'ny rahampitso. Raha ny maraina dia hahazo orana ny aty amin'ny faritr'i Sava, raha toa ka ho lalovan-drahona ny aty Nosy Be Sambirano, torak'izany ihany koa Betsiboka sy ny faritanin'Antananarivo ary Amoron'i Mania iny fa hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia hanao orana tandrifin-drahona ny faritr'i Diana, Sava, ny any Maroantsetra, torak'izany ihany koa ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoan-tany iny, ny faritr'i Melaky, Menabe ary ny any Anosivarika sy Mananjary any. Hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. 14 degré celsius ny maripana ambany indrindra no tombatombanana ho an'ny rahampitso. Hitantsika aty Vakinankaratra izany ary ny ambony indrindra kosa indray dia 37 degré celsius. Hitantsika aty amin'ny manodidina ny Antsohihy aty. Ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany kosa dia eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 29 degré celsius. Tohizantsika amin'ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika. Hibaliaka be ny masoandro any Milan fa hifandimby amin'ny rahona izany ny any Paris sy Johannesburg. Hanao orana tandrifin-drahona ny any Nairobi fa ho arahin-kotroka izany ny any Bangkok. Dia hifandimby avokoa ny rahona sy ny masoandro ny any Maurice, Seychelles sy La Réunion fa hibaliaka be ny masoandro any Comores. Dia toy izay sy toy izay indray ary ny météo antsika ho an'ny androany. Ankasitrahana feno ianao niaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Veloma tompoko.